eny ary dia mitony logité tapany faharoa indray sika manomboka eto Francis Turbo mafana tsara miaraka amintsika télé mihitsy sariko zay vohitako hoe ngeda be le akanjo ke fanay zanajany ary tsy ala mitsona efa eo io satria atao anatiny ato tsorona aminareo aloha zany fa mafana tsara mihitsy amiretiko jirojiro maso isan-karazany reto fa ho ivelany ao ry havana ary ny teny ny météo fa mbola hidiny hafanan'io atao anatin'ny andro vitsivitsy ka mbola jeretsika ny farany fandarana ka rehefa dia miteny fiatomboany eto dia tsy maintsy miarahaba fa le miarahaba antsika rehetrarehetra ampanaraka tompoko any tokantrano aby any dia miarahaba andrija tahina miarahaba andreo namana ato amin'ny mpiara-miasa rehetrarehetra amin'izao lera izao salama aby tompoko alohan'ny resantsika ny mondial ary dia miteniteny foana aloha tsara kokoa ny paoziny matevina sy tsara kokoa ny foniny sy ny taratasiny. Dans la vie, il y a les premiers et il y a les autres. Ao anatin'ny dokam-barotra il y a le premier il y a les autres reny mihitsy no anisan'ny votoatiny resako rehefa avy eo fa mandrapatonga zay aloha zany no resanga kely any mondial satria zany moa zany zao ny vaovao mafana be aloha dia ny nandresy ny Suède any Suisse raha iny tsy misy nisan'ny baolina somary azo lazaina ny ady ihany na dia nisy fotoana mahamonamonaina ihany ny hafarany ohatra ny eritreretana hoe zay ray tafakatra amin'reto mihitsy anao mahaifadalana eo satria tsy fantatro moa zany zao zay mandresy amin'ireo no ihaona amin'ny zay mandresy rehefa avy eo zay mandresy amin'ny Angleterre sy Colombie fa raha ny resaky ny olona de favori Angleterre satria Angleterre sy Belgique zany zao no anisan'ny nampiseho lalao tsara tamin'ny lalao fanotsanana kanefa tsy latsa tanja mihitsy amin'izao rehetrarehetra zao i Colombie fa anisan'ny nanao tsara mihitsy Colombie ary betsaka ny olona mijery amin'ity lalao androany ity fa ohatra ny ratsiratsy ny lalao nataon'ny Angleterre farany teo noho izany mety hoaniny Colombie soma tsara izy androany alina fa dia rehefa misivy ora alina agny hoany tsika mahita azy indray rehefa avy eo dia fa mpiantso amin'ny 1.20 ora alina za tory aleoko mijery résumé vao maraina iny dia farapitso maraina indray fa za tsy hatra ny toromaso be io satria za tsy niloka ary ankoatran'izany moa ny fiainana andavanandro mandeha ihany misy an'izay resaka zay nataoko teto maly hoe farafakely zao 80 ny candidat ilatsaka ho fidina ho volom-pirenena eto raha izao fandehan-javatra zao no mitoy inona tokoa moa zany fa rehefa andresana ny 80 ay rehefa soratana izy io 80 misy m eo fa nidinihako am'izay zany 50 no fitenin'olona fa maninona no any amin'ny 70 izy aty amin'ny teny merina ny teneny koa tsisy manao 70 fa ny teny mbezo sy ny tandroy manao 70 satria mety sao dia misy fandisoana ny fanoratra ny teny malagasy ka ireto ary sosokevitra avy ety am iresaka momba ny akademia matsy za io zao satria hoe aiza sy aiza ny anjara ndraikitra ny akademia amin'ny fomba fiteny sy ny fanoratra tady dio fa ny tenin'ny olombelona no nisy talohan'ny soratra ny teny aloha ny olona zay vao nieritretra hoe ndao rangao soratana zany zavatra zany ka ny teny no tokony ho andao soratana fa tsy hoe ny soratra no ndao teneniny ka noho izany toy zao sy toy zao no fomba fitenenan'ny olona anreto soratra ireto folo zao ohatra folo dia soratana hoe folo fotsiny zao ny 20 am'izay ary ny 20 raha soratana amin'ny malagasy ofisialy tsy fatako moa natavavoaka ny namako ao na tsy fatavavoaka le izy 20 raha soratana amin'ny malagasy ofisialy dia 20 tsy misy m nefa raha aramarika le izy ara-matematika 20 any izy io 2 fois 10 dia tokony 20 le izy raha soratana misy m ao nelanelany ao 20 toy izany keo ny 30 ny telo ahoana no ampisy 10 fotsiny azy eo satria tsisy teny tapaka atao tsy ohatry ny 70 fa ny 30 zany tokony telo misy m zany 30 zany loha izy raha soratanao ia io izy moa sao tavavoakan-dry io zao saorana ry namana teknisiana 30 no izy ara-matematika noho izany tokony soratana 30 tokony isy m fa ny fanoratana azy amin'ny malagasy ofisialy zay tsy fantatra hoe izy namorona ny ofisialy io dia 30 tsisy m sa manoratra ny daholo na mpanao gazety ary ny 4 tokony ho 70 na tononona hoe 70 tsy manintsy zany fa 70 tsisy olona iteny hoe 70 koa ne ny olona iteny hoe misy piasa aveo tsisy iteny mipiasa misy mipiasa aveo tsisy manao zany ne dia ny 10 tena be dia be ny olona tompoko miteny 50 eto Madagasikara
ny Tony Vermeerna sy ny Betsileo sy ny Betsimisaraka de miteny 50 fa tsy misy miteny 50 ka ny 50 de fomba fanoratra fotsiny io ataoko io fa io ataoko anaty farango io no fanonona azy tonona hoe 50 mbola toy izantsika reny enimpolo ny enimpolo dia enimpolo enina impolo iny zany tsisy olana iny samy maheny iny daholo ny fitopolo de fito impolo ny valopolo ahoana tsy nety niakatra angala izy ny valopolo de tokony misy m tokony hoe valo impolo valopolo izy tsisy m izy rehefa soratana amin'ny fomba ofisialy de eo am'izay mampanotam-panontaniana ny 90 moa zany eo ny tena nanahirana nainona lasa 90 amin'ny teny merina amin'ny teny Betsileo no 90 fa amin'ny teny any atsimo mahafaly vezo masikoro sy ny any miteny hafa 90 reny fitenyolona ary 90 tena mifantana mihitsy hoe 9 fois 10 sivy impolo ka tsy diso zany ara-panoratana sy ara-panonana ny 90 fa 90 fanonana io anaty farangono ny fanononana azy aty amin'ny faritra isasany zay ozy aho hoe tsy diso foana ny teny fa ny soratra ny mety ho diso satria ny teny no alohan'ny soratra ka noho izany alefa any amin'ty mitonona ho akademia ity ny resaka ry akademisianina omeo ny tena teny tokony ho izy omeo ny fanoratana tokony ho izy ny teny malagasy ohatra kely blitiny kely anie io nomeko io fa be de be zavatra mampirorosaina antsika indrindra finareo mpanao gazety rehefa manoratra nety moa zany ny gazety ambava aty mako zay ty tsisy olana loatra fa ny gazety antsoratra ina tena fanoratra an'ity imerina afovoany nivoaka tamin'ny gazety anankiray afivoany no izy fa tsy afovoany nefa de be ny lahatsoratra hatramin'izay afovoany manina tokoa moa no afovoany ivo ny foteny ka tokony afivoany izy fa tsy afovoany be de be ho any zavatra madinidinika ohatra zany zay rehefa resana moa izy efa misambo le zavatra efa milamina ragale te rehefa azon'olona ragale eny azonareo ngely izy fa mba jereo ny ara-dalàna satria misy ny ara-drariny izy io misy ny raisonnement mathématique ao anatin'ny fanoratana misy raisonnement tsy mathématique raisonnement cartésien rehefa manoratra zany ianao izao kosa mba rariny sy hitsiny fa tsy hoe soratsoratana fotsiny fa zay lo izy ka noho zany atsipy ny teny any amintsika rehetrarehetra any de ajarantsika mamaly azy mieritreritra n'izay tsirairay avy zay marina moa iny marina tsy marina iny avela hoany fa hevitra Francis Turbo mampimeko nareo mety amoaka ny rakobolana manaraka mety hitatsika hoe voarain'ny akademia ve sa tsy ahoana ny soratra ohatrany tsy misy hoe isakin'inona fa rehefa misy de misy zay mantsy ny tiako antanina hoe misy bulletin mensuel ve na annuel ve ireny misy famoahana ataony ve ny akademia ary aiza no mivoaka iza no mahazo an'izany mba mahazo an'izany ve ny mpanao gazety mahazo an'izany ve ny mpikabary ny mpanao politika ny mpanao kabary mpanambadiny reny mahazo an'izany ve ny mpanakanto mahazo an'izany ve ny mpampianatra mahazo an'izany ve ny ao ministera tsy fantatro tsy haiko fandalo atsika iresaka iverina iresaka ny baolina indray mondial indray ide sport fa ny baolina kitra trano moa zany no tena horesana ary ny mondial ny ako ny lalao ny ariva teo ny ako ny lalao Mali alina nampalahelo Japon zay no tena mitepo any Japon ny foko nandritry ny alina tontolo hatramy farany mandraky teny Androany tia mbola mitepo any Japon foana anisan'ny tena nafinaritra amin'ny filalao Japon ary de izy nitarika tamin'isa rono tsy misy de izy hoe vita hatreny ny Belgique ary naresa ary izy tany farany na de resy ny Belgique ary izy de izy hoe tsy maninona niakatra avo ny lanjan'ny japonais sy ny lazan'ny japonais niakatra mihitsy ny lazany fa ny sarin'ny lalao ny ariva teo aloha no anomboatsika ity fanadihadiny ity tamin'ny ariva teo laviny Suède tamin'ny rainy ohatra i Suisse baolina izay matin'ny Forsberg teo amin'ny minitra 9 nitondran'izy ireo ny fandresena na dia niezaka nanasala nisy ary ny Suisse dia tsy nahitam-bokana izany
goalkeeper though might well have stopped it, but for that flick of Manuel Akanji. Raha iverenana kosa ny omaly lavon'ny Belzika tamin'ny terno roy Japon. Ry zareo Japonais nefa no napitra ny baolina voalohany teo amin'ny minitra 27 tamin'ny alalan'ny Haraguchi. Mbola Japon ihany no natafitra ny baolina faharoa teo amin'ny minitra 12. Teo amin'ny minitra 15 nanapa-kevitra ny mpanazatra ny Diable Rouge fa anala ny Mertens sy Carrasco ary ampiditra ny Fellaini sy Chadli. Nahitam-boka ny fampidirana azy roa lahy ireo satria dia nafaty baolina ray avy izy ireo. I Vertonghen no nanokatra ny isa ho andry zareo Belge teo amin'ny minitra 17. Fellaini no nanasala ny isa roa teo amin'ny minitra 17. Efa nanantena ny teo ny rehetra fa itoy ihany amin'ny fanalavam-potoana ity lalao ity kanefa tsy izay ny tranga fa teo amin'ny minitra 17 nisy valim-panafiana nataon'ny Belge tamika ka dia matin'ny Chadli somatsara ny baolina. Kivy tanteraka ny Japonais raha toa ka dia faliana tanteraka ho an'ireo Belge. Lukaku, and here's a winner! Oh, can you believe it? Nacer Chadli! Amin'ny sivora alina kosa ny Colombie izay tarihan'ny Falcao sy Baka dia efa nandrana amin'ny Angleterre ny Kane sy Sterling. Anisan'ny baolina nanafinaritra ny baolina le alelona dia nisy aza ny Suède sy Suisse teo izay niteneniko hoe misy fotoana somary mampitaitaina ihany, misy fotoana mampanamonamonaina ilay izy satria tena favori be faran'izay tena farany ambony 20 isan-jato ny Belgique mety handresen'ny Belgique tamin'ny omaly iny ary 10 isan-jato monja no mety handresen'ny Japon raha ny fanisana nataony zareo ny 10 isan-jato dia match nul. Noho izany rehefa tena nitarika tamin'isa rono tsy misy Japon no tsy misy i Japon dia izy hoe tena mahay ry lereo tena mahay na ny individuel anjala ny contrôle amin'ny tongotra amin'ny contrôle amin'ny fe amin'ny tratra mety daholo ny nataony Japonais raha ampitahaiko tamin'ny fomba filalaony tany amin'ny 2002 izay nanaovana mondial tany amin'izareo tany Corée sy tany Japon mahay le Japonais le nanao teo maly reny ka ary tena mampite dérange zala le tsy misy menjery tsisy menjery zany izy nazeranao ary menjery dia mitsangana izy tsy misy le ay marary tsisy manao an'izany le rony tsisy manao Neymar mihitsy zany zala nandray ary izy zany tena milalao baolina mifony mihitsy mahafinaritra kanefa zareo kely mihoatra amin'le Belge zany angeza zareo kely izy fa mahay zany tena dia raiky foana zany Japonais na dia resy aza tamin'ny omaly iny fa le hita le baolina maty ny Belgique voalohany iny iny ragnaty tsy tena maty tsy maty ny vonoana iny matimaty ho azy iny coup de tête tonga dia ohatran'ny lobolobо fatany any tsy netrety le faty akory ange zany izy le bandinanao coup de tête le chance akory ngamba Vertonghen izy nazany tadidiko fa ie rehefa aveo moa tsika mbola resaka an'izay menjery zay any ao amin'ny hafa kely fa zao aloha teny anglisy. Tamin'ny herinandro iny ny tena nalaza ngamba dia ny hoe fivoaha ny daty mpifidianana ny daty ny ifidianana ny filoham-pirenena ary dia ny teny anglisy mifandraika amin'izay daty mpifidianana sy ny fifidianana izay indrindra no entina amintsika ao anatin'ny teny anglisy androany. Miaraka rehetra indray mpanaraka tsy tapaka ny fandarana teny anglisy mbola Christian ihany miaraka aminareo androany dia resaka manokana tsika mahakasika ny daty mpifidianana izay navoaka ny filan-kevitry ny gouvernemanta. Tapaka nandritry ny filan-kevitry ny gouvernemanta ny tanterahana teny mahazo arivo androany maraina. Androany maraina. This morning. Ny 7 novambra 24 ny fiodinana voalohany. November 7th, 2018. 20 afaka tonona mitokana fa 18 20. November 7th, 2018. Fiodinana voalohany first ballot. Fifidianana mielona ny fotoana ihany izany raha jerena ny voafaritry ny alala-panorenana. Anticipated election. Iray amin'ireo daty natolotry ny voameram-pirenena mahalotena misahana ny fifidianana ny CENI ity daty navoaka ny gouvernemanta ity. Committee na commission. Ronakuro dia afaka madika ny atao hoe voaniera. Amin'izy ireo dia ny fanarenana ifotony ny firenena no tokony ho tanterahana aloha. Ny fanarenana ifotony dia dikatsika hoe grassroots change. Grassroots ifotony
change fanarenana na fanovana dia izay tompoko ny masaka azo natolotra androany a dia maro soantsika rehetra. Thank you very much. I am here, he is here. Inona fa nanampy ny teny fantatsika toko mba lavalava kosa le expression mba omeny fa leza foy lasa foy kely izy laza ohatrany tena vokabolana fotsiny le izy dia grassroots ina ty grassroots change ampiasaiky le zany kora mihitsy grassroots change mahafinaritra manamanona azy zay ianao zao fa efa manana teny indray iresaka ny ho ianao sika. Lexi. Andro maneran-tany ho amin'ny tsy fampiasana ny arina plastika ity androany ity ary dia fanontaniana mifandraiky amin'izay no nentina teny an-dalambe teny fantatsika ve avy amin'inona no nanamboarana ny plastika. Araka ny hevitrao vita amin'inona ny arina plastika? Vita amin'ny arina plastika vita amin'ny fasika ohatra ny fanamboarana tavoahangy any fasika mifangaro mety produit angamba fa tsy haiko hoe produit inona fa ohatra fanaovana tavoahangy any plastika ihany sa le zao hoe le akora atao aminy tsy fantako vita amin'ny plastika vita amin'ny akora ohatrany avadika na plastika vita avy amin'ny zavatra le hoe anona hoe ohatra hoe vita amin'ny plastika le izy vita amin'ny fako no ahodina zany dia lasa plastika vita amin'ny plastika ihany eny reny tsy vita amin'ny hoe mangazo indray le mangazo iny hoe fa zavatra hafa mihitsy satria azahoana lizy tokoa le mangazo fa karazana arina plastika ianao mihitsy nitondra an'izay teto anatin'ny le tateo rindrininy reny mangazo vita malagasy misy ihany koa ny manamboatra ny plastika zany hoe ilay plastika moa zany eto ny tena resahana satria ny arina plastika vita amin'ny plastika fa le nanamboarana plastika misy tokoa ny mahavita azy avy amin'ny mangazo misy ihany koa ny mahavita azy io avy amin'ny ronono fa ny tena paritaka sy ny hoe mahatonga ilay andro iraisam-pirenena tsy ampiasana plastika dia ny plastika vita amin'ny pétrole izany hoe ilay produit pétrolier zay trandrahana iny no mandalo sivana anankiray dia misy ihany ny pétrole ampiasaitsika amina zavatra hafa ary misy ampahany antsoina hoe nafta izay nafta izay no mivadika mandalo indray amina fanamboarana anankiray ary mivadika plastika. Ino moa le zavatra tifirana mamoaka afo tsy na sa ino amin'ny naftaline ino bomba naftaline sa ny fanafodina kadradraka reny fanafodina naftaline fahafantarako teny foana ety fa raha fa nifandarana amin'ny teny foana fa vita teny fa ny zava-doza mako ny sachet plastika ny plastika mihitsy zany na io arina plastika zany na ny tavoahangy plastika indrindraindrindra dia tsy ho levona mihitsy raha tsy eo anelanelany 300 ka hatramin'ny 400 taona zany hoe tsy biodégradable ireny zavatra reny zay na tonga le orinasa teto Madagasikara iny nanamboatra an'ilay sachet vita plastika vita amin'ny mangazo mba biodégradable eo ary mbola mipetraka ny fantony hoe tsy biodégradable zato isan-jato ko ary le izy fa mbola misy ampahany tsy dégradable biodégradable moa zany hoe zavatra mananaina mety ho simba zany le izy ohatra hoe raha misy voalavo maty eo zany zao afaka 3 taona io fatana voalavo eo tsy hitanao intsony ohatra zany tiako tenena
fa ny sachet plastique zany a rehefa apetraka ao eo izy ka iny kalamanjany iny dia eo iny 500 taona eo zany 700 taona eo iny ka noho zany manimba tontolo iainana be mihitsy raha ity tanety azy moa zany mbola azoazo le satria azo ataony alaina tsirairay reny dia dorana ohatra nefa nany fofona vokany iny koa mbola manimba rivotra be diabe fa ny ranomasina ny tena be diabe ny zavatra simbany iny marina fa ny pétrole zay ivoany izy io dia mahadika azy so matsara mihitsy teny gasy solitany satria ny pétrole dia vato na tany ny oleum petros oleum amin'ny teny latine dia solika huile avy amin'ny vato ka ny ampahany ao amin'le izy zany le pétrole mbola anjara be diabe misy ny pétrole lampan misy lasa gasoil misy lasa goudron misy lasa essence misy lasa mazoto misy camo azy ny sasany dia iny moa zany ny sombony nisy lasa nafta zay avadika plastique fa iresaka baolina indray tsika anatiny hafa kely baolina plastique Corès, la qualité et marque européenne en fourniture de bureaux et scolaires. Nefa noresanao teto angamba misy ty fa izao tsika nahita nazo ny sary mihitsy ilay bara zay any Brésil mandefa manome tournée générale ho an'ny rehetra isaky ny mianjery Neymar ao anatin'ny baolina zay lalofiny izay no jerentsika mianjery izy fa tsy mitifitra mianjery mianjery any Brésil no misy ity bara iray ity anazy ny famalifaliana ireo rehetra mpanjifa ato amin'izy ireo amin'izao mondial izao isaky ny misy lalao ataon'ny ekipa brésiliana araka zany dia misy fanamby apetraky ny tompony ity bara ity isaky ny mianjery Neymar dia manome zava-pisotro misy alcool ho an'ireo rehetra anatin'ny bara ny tompony ity bara ity tamin'ny lalao izay nifandohan'ny Brésil sy Costa Rica tamin'ity mondial ity ohatra dia nisain'ireto mpankafy azy ireto fa inenina ny anjery Neymar. Neymar ye tena tiana be izy saingy indraindray koa hita ihany hoe manao fanianina mianjery izy mitady atsoina tiana izy sy ny fahaizany lalao saingy efa araky ny rehetra indrindra aty Brésil ny afetsifetseny kely toy ity bara ity izao dia nahita sy natsikaritra izany tamin'ireo lalao rehetra izay nataony izany no antony nanaovany ity karazana lalao kely ity hoe rehefa mianjery Neymar dia manome toka ny rehetra izy hita taratra amin'ireto olona ireto ihany koa fa faly izy ireo amin'izany fanamby napetraky ny tompony bara izany tsy miala vola firy ireto olona ireto moa miamamoatrany arakaraky ny toka sotrony mandeha mibizina fa le tournée générale kely toka fa le tsaky vidiny lasa tsy maintsy aloha vola zay raha mijery reny tena vao manjery Neymar mianjera voalohany Jesoa ary dia mikapohiny izy nororaina mianjera fanoloany izy mandeha amin'ny lalany azo ijaliana hatrany farany baolina Neymar ty farany eny ary ny toetriny andro rapitso zay efa voalaza tao ihany fa somaridina kely ny maripana indrindra ny maripana ambony indrindra amin'ny ankapobeny manerana ny nosy fa raha ny any avaratra aloha mbola azo atao hoe anatin'ny hafanana hatrany ianareo roapolo ny maripana ambany indrindra ary 7 ny ambony indrindra somary sy orana amin'ny tsy tapitapiano any sava ny tapakandro ariva ny aty amin'ny faritany majanga kosa dia 20 ny maripana ambany indrindra zay any Sofia
7 ny any betsiboka ny mangatsika indrindra ary mafana indrindra kosa dia omelaky no misy azy 3 degré celsius ny atoandro io maripana io ny aty amin'ny faritra nalanjorofo atsinanana ry aloatra mangoro isany koa ny orana ny tapany ariva saingy orana amin'ny tsy tapitapy ihany ireo ho an'ny nalanjorofo sy ho an'ny atsinanana maripana kosa ho an'ny aloatra mangoro 10 degré celsius nidina kely araiky amin'ny 20 ny mafana indrindra ho an'ny aloatra mangoro aty amin'ny afoatany dia mbola mangatsika ihany koa na dia somary niakatra kely aza hoarina nomaly vakina karatra 20 degré celsius ny mangatsika indrindra io ny analamanga araiky amby folo ny mangatsika indrindra ny mafana indrindra kosa ao bongolava 20 degré celsius ny atoandro amin'ny faritra faritany ny fianaran-tsoa ireo hitatsika manaraka ireo zay misy ny amoromani raiky amby folo degré celsius io ny mangatsika indrindra ny amoromaniry ateo ihany koa somary misy ny raona anjomonjombona ny andro ny any amin'ny faritra vadivady fitovinany nefa no tena anjomona indrindra raha amin'iny faritany iny ny farany mojerentsika dia ny amin'ny faritany toliara izay azo atao hoe nidina kely ihany koa ny maripana ambany indrindra 20 degré ho anatsimo andrefana ho ananosy 7 mangatsika indrindra hatrany ireo ny atoandro nefa azo atao hoe mafana ihany satria 7 ary raiky amin'ny 3 degré celsius ny any mena be iry io no mafana indrindra araka izao hitatsika izao ibalika tanteraka ny masoandro ho an'ny tontolo andro rampitso izay no azo ambara ao anatin'ny toetry ny andro izay ihany koa no etsika mamarana ny logité anomezana fotoana atsika ihany ndraiky io satria fa naizanatsana azy amin'ny farany herinandro zao no ankalasaina ny Antsirabe ny andro pirenena ho an'ny tsy fatako na resa pirenena andro pirenena izy io andro pirenena ho an'ny fanjare-tsakafo ka isy fampisehoana ho ataonay ao Antsirabe ao zay miasarana be sy maro fa fampisehoana gratuit izy io manam-poana iarahana amin'ny Francis Turbo, Côte-Libre sy Fouillé ary etsetra angamba izy raha tsy diso eo manolorany gara eo manomboka amin'ny efatra tolakandro ka izy io dia hidikotonao anatin'izay resaka sakafo izay mandritra ny 2 andro zoma sy sabotsy zao anaovana an'io resaka io ary dia anentanana andretrarehetra moa zany indrindra fa ho anareo zay tsy ho avy any anentanana andretrarehetra mba heritreritra zay tsy fanjare-tsakafo zay fa tsy ny fihinanana betsaka en quantité akory ny tadiavina amin'izany hoe fanjare-tsakafo zany fa ny fihinanana sakafo mivaova sy maro loko tadidio fa maro loko ny teny ampiasainy zareo maro loko zany miloko samazavatra hoanina mitokony mba mihinan-javatra maitsomaitso anao mihinan-javatra menamena anao miloko fotsifotsy anao zay zavatra azo hoanina fa tsy hoe hihinana plastique indray dia sachet plastique zay fa dia manome fotoana atsika any Antsirabe amin'ny farany herinandro zany mitoko lasy toboko vavy izahay asabotsy le fotoana teneko teo logité kosa rampitso ihany amin'ny fitora sasany veloma tompoko Telma,
safidiko numéro 1 malagasy nanotra ho anao teo. Bijouterie Pantso manolotra anao ny Logité. Spaghetti Primo vita amin'ny vary mazava voafantina sady vaovao tsara no tsy Spaghetti Primo nanolotra anao teo ny Logité. Paperline, le choix de votre succès. Antitasy tsara be no ampiasaiko manazava ny endriko sady manala tasy. Tsara be nanolotra anao teo ny Logité. Irana avokiny ankonana miaraka amin'ny Sparkle diry Logité. Sparkle vaovao mira ondava ny ankonana. Total vous a présenté Logité. Chez Total, on en fera toujours plus pour vous. Shampoing vaovao Vernic dia mampalama sy manalefaka tsara ny volonao. Tsara volo lalandava miaraka amin'ny Vernic sy ny Logité. Chic de Fabiola, la référence de la mode africaine nanolotra anao teo Logité.